Vao nahare zahay dia hoy zahay hoe tsy ho hainay ny tsy hamonjy an'ireo longonay ireo. Ny fitondrana izay misy amin'izao fotoana izao izay tarihiny Président Hery Rajaonarimampianina dia tsy manalino anareo. Marina fa ny asa ataontsika androany Tanamaro toy asa hi hamonjevonjay raha ty avao fa tsy no ho avy tampoko ndraiky ora io ka manjary tanà ambahikily io ro raha fa fa misy eritreritra any fa misy projet any hanamafisana an'io ka dia mahazo matoky nareo fa dia tsy maintsy ho vita io hilamina nareo. Zay no hafatry avy any ambony avy any amin'ny filoha hoe tsy maintsy ianareo vahoaka no misitraka ny vokatry ny raha iaby io ka tsy ho ambela ny fitondrana maimaimpoana manankan'io nareo amin'ny fijalianareo dia satria tsika miasa koa moa tsy maintsy misy ty sakafo amin'izay asa tana maro izay ka nisy raha kelikely nampanandesy ny hafatry baka amin'ny filoham-pirenena avy Antananarivo any izay nampitondraina anay vola 75 millions de francs malgaches na dima, eh, 15 tapitrisa, 15 tapitrisa zany ho zarana amintsika zany zay, satria izay no atao hoe fitia mifamaly fitia, ka tsy ho lava lay ty resako fa hitako fa homehy aby tsika fa hiasa. Ampiakaro ndraiky angaha.